Arabaina vitasony fety avokoa isika ry malagasy tsy vaky volo ny iray ny fiatombohan-kisa ny vinavina no fiatombohan'ny mikasa ary ny angady kosa no fianombohan'ny asa tsara manomboka ny taona dia ho ataontsika tsara avokoa ny rehetra mba ho tsara manarak'izay hatrany hatramin'ny farany tena koa no ameanao indray ireo fandaharam-potoana sy ireo zavatra tantaraina mikasika amin'ny bet 261 amin'ny ity aza mialatra amin'ny farany ary ho ampasahivinareo aloha ny 450 omaly faharoa volana janoary alahady omaly nahitantsika mitary marika fito amby folo roapolo telo amby roapolo sy ny enina amby telopolo 535 omaly zareo dia nahitantsika ny ray sivy roapolo roa amby roapolo ary ny telo amby roapolo raha mety mahalinanao ny milalao ny 450 dia roapolo tapitra ariary no ampanantenana ho anareo rehetrarehetra zany ny totona ambony indrindra ho an'ny 450 raha toa ka ho an'ny 535 kosa mitetina impolo sy fito arivo sy fito alina sy enina hetsy sy dimy amby efapolo tapitra ariary www.bet261.mg. Quand j'ai du temps libre, je me connecte sur ce site. J'aime savoir que j'ai placé les bons numéros dans le bon ordre. Jouer, c'est bien, mais gagner, c'est mieux. Quand on est sûr de l'issue d'un match, on tente sa chance. Surfez sur le meilleur site de jeu. Créez votre compte, rechargez-le avec Mvool, Orange Money ou achetez un ticket de recharge voucher dans un point de vente Bet261. Bet261, gagner, ça fait du bien. Gagner, ça fait du bien. Hey, samba taise. Samba teri. Mahazo, samba teri. Inoko fa samy mamelaka atanjona avokoa tsika ary ny tanjona berakitsika dia ataontsika ambony dia ambony manao tivy-danitra sitranay mahavoatenimboatra ozy ny teny malagasy izay raha toka mbola tsy azonao hoe le gros gain na ny totona tombo lehibe indrindra avy aty amin'ny bet 261 iarahana amin'ny PMU zany tiandray ary ny fandaharam-potoana ho an'ny rapitso talata ho avy izao parivensaina ny toeram-piazaka zany ny adivany amboarany Poitiers eo ambony atele mirefy fiton-jato sy roa arivo metatra isika eny amby folo isa mpandray anjara ary arahantsika amin'ny efatra ora latsaka folo minitra eto Madagasikara ireo base apetratsika amin'izany dia ny 11 Ekafin 6 Monclin Rebelle Chance kosa indray zareo ny 9 David Thomain 2 Mathieu Motier ary ny 5 Baudouin ny numéro 7 Francouvry 8 Julien Rafestin sy ny 14 Léo Abriva kosa no raitsika outsiders raty kosa nefa ny mety vinavina ho an'ny 1 Alexandre Abrivard 3 Lamy ary ny 4 Yves Le Bourgeois favori menatsika dia ny 11 Ekafin 6 Jean-Philippe Monclin ary ny 13 Franck Nivard ny numéro 6 Jean-Philippe Monclin io nahazo ny coup de cœur anisany tafiditra ao anatin'ny enquête type izy miaraka amin'io ny 11 ny 6 13 5 ary ny 15 irarina mba isy ahitandray ny 21 ny 261 Misy ilay atao hoe gagner plus ao amin'ny Sportybet ny bet 261 raha milalao multiple 5 ianao dia mety hitombo 5% volanao raha milalao multiple 6 na 7 na 8 ianao dia mety hitombo 7% vola ho azonao raha milalao multiple 9 ianao na 10 dia mety hitombo 10% vola ho azonao raha milalao multiple 11 na 12 dia mety hitombo 20% vola ho azonao raha milalao multiple 13 na 14 na 15 ianao dia mety hitombo hatramin'ny 25% bezon vola ho azonao ireo match rehetra ireo nefa dia tokony manana cote mihoatra na mitovy amin'ny 1,20 taddio fa arivo ariary dia ahafahanao milalao amin'ny Sportybet nefa mety azonao vola hatramin'ny 10 tapitrisa ariary Hey, samba taise. Samba teri. Mahazo, samba teri. 7 Janoary roa amby roapolo sy roa arivo no fotoana ifamezan'ny CAN ho antsika rehetrarehetra any Cameroun any zany no tanterana efa définitive déclaré nambara amin'ny fomba officialy izany fotoana izany manateny zay fa iaraka aminay ianao efa fatabalitra ireo favori anisan'izany Egypte anisan'izany Sénégal anisan'izany iry zareo ao Algérie ny mpilalao afrikanina hatreto efa lasa somary nandeha avokoa azo an'izany toerana izany
zany afahana manatanteraka ny fanomanana zareo ny kana anisany zany Sadio Mané zany i Edouard Mendy mpiasatokazo maromaro izy ireo akoatra ihany koa Dortmund manao zay azo atao mihitsy hitazomana ny Erling Haaland le Norvégienne papity baolina betsaka nira atsony amin'ny anarana petaka hoe Cyborg izany mame tolotra izy ireo hoe ho ampitombona avo roe ny karamany ity Erling Haaland papity baolina ity saingy Erling Haaland aloha hatreto ny managerany mbola miezaka amin'ny manao fifampirarahana amin'ireo club hafa any amin'ny sisiny any Aubameyang kosa capitaine d'équipe ny Arsenal teo aloha rehefa niarany sazy noho ny antony fahasalamany mama zay tsy maintsy nijanona ny tany atoerana ka dia nahazahoany sazy avy amin'ny mpanazatra Arteta zany dia mikasa ho any Newcastle United lanamana hatreto miandry indray zany hoe ohatran'ny ahoana fa ny miaraka atao aloha zany amin'izao fotoana izao dia efa misokatra amin'ny fomba ofisialy ny miaraka atao zany hoe fifindran'ny mpilalao baolina kitra ho any amina club hafa izany rapitso talata manana lalao indray isika inona no mety alinanareo Espagne amin'ny Coupe du Roi ifandona i Ponferradina sy Espanyol Barcelone makany Espanyol Barcelone isika manana cote 2,34 izy amin'ny Coupe de France kosa RC Lens ifandona amin'ny LOSC Lille makany Lens isika amin'izay fotoana izay mety sarotsaritra ny atava voany saingy raha samy afaka i Lens sy Espanyol Barcelone manana cote 5,61 isika raha milalao ny sportivette. L'autobet dia manolotra mantsika ny multitirage combi million 4/50 fa ino zany fisariana maromaro zany hoe hitombo bebe kokoa zany ny vitana mazava ho azy indimy isan'andro ny fisariana amin'ny 12 amin'ny iray amin'ny telo amin'ny dimy ary amin'ny fito ora hariva ny fisariana ny combi canal 5/35 kosa dia arahinao amin'ny 10 ora latsaka fefantolakandro afa ihano en bet 261 tara marika efatra fotsiny dia efa manova ny fiainanao l'autobet mihodina ny vitana bet 261 sambatra ry sambatra izy sambatra ry mahazo sambatra ery tsy adintsika koa ny lalao powerball fatary fa misy hatrany powerball lahady ny talata ary ny lakamisy izany dia miandra ny powerball nareo rapitso talata no mifame fotoana amintsika izany loterie américaine azahoantsika lela vola amina miliara izany tsy adinka koa ny loto eto toerana ny 455 reto ary mivaliny tamin'izany 450 sika androany tamin'ny 12 ora ary zareo dia ahitana ny tarehimarika 34 43 5 7 ary ireo voasarika tamin'ny ray ora kosa dia ny 1 47 45 44 voatsapaka antsika tamin'ny telo ora tolakandro 44 46 10 28 ireo niakatra tamin'ny 5 ora hariva dia ny 19 38 7 9 eo ambany fanaraha-mason'ny police de jeu ihany koa ny sariana 535 izay nahitana ny tarehimarika 13 21 16 et 30 25 zay nay fotoanantsika tamin'ity anio ity manantena fa ho ataonareo tsara ty 12 sy 2 arivo ty ezakitsika anao tsara na ny toetra tsara ny sakafo tsara ny fitaizam-batana tsara ny fitaizatsana tsara ny fitadiavam-bola tsara mirasoantsika rehetrarehetra mba totosa zay kinasa atao klasy lokavy